Lehilahy iray manodidina ny 45 taona no naratra mafy teo amin'ny tarehiny sy ny tanany, vokatry ny famonoana nahazo azy tany amin'ny fokontany Aladiky, kaominin'i Belobaka, ny maraina teo tokony tamin'ny 3 ora. Mponina ao amin'ny fokontany Mahavoky ireto olona ireto, araka ny fanazavana azo, fa nandeha namonjy lanonana tany amin'ity toerana ity, izay marihina fa tsy izy irery fa niaraka tamin'ny fianakaviany. Hafa kosa rehefa nipaika ny tamin'ny 3 ora maraina dia nandeha hamonjy fodiana irery ity raim-pianakaviana ity. Mitondra fanazavana araka izany ny rahalahiny izay mbola tao anatin'ny fahasahiranana tanteraka. Namondro balle zany izy io. Dia izy namondro balle dia nampiasain-dReo tambadika taty. Dia izy nampiasain-dReo tambadika taty avy dia tsobanandreo misy teto ny masony, ny masony. Taiza ilay toerana? Aladiky. Aiza ho aiza moa izany? Atsinanan'i Tsianipia. Dia fantatra ve ilay olona nanao an'ilay izy sa mbola tsy fantatra? Hainay ilay olona nanao anazy. Dimy lahy. Dimy lahy no nanao an'ilay raha. Tamin'ny 3 maraina. Izy irery no nanaovandreo anazy. Raha ny fanazavan'ireo fianakaviana hatrany dia miisa dimy ireo olona nahavanon-doza ary nohamafisiny fa olona fantatr'izy ireo tsara ireo dimy lahy ireo. Mbola ao anatin'ny fitsaboana tanteraka moa ny fianakaviana amin'izao fotoana izao fa ho avy kosa ny fametrahana fitoriana eny anivon'ny mpitandro ny filaminana. Marihina moa fa ao amin'ny CSB Mahavoky ity lehilahy naratra mafy ity amin'izao fotoana izao manaraka fitsaboana.